Fiandrianarison solombavambahoaka anasony vahoaka numéro 5. Fiandrianarison fidio, Fiandrianarison izy an'ny atsika, izy an'ny atsika. Ho atsika vahoaky ny faritry 105, mety ho mpamboly ianao, mpiompy ianao, mety ho mpianatra na koa hoe mpiasa birao, maro zao ny etaetaponao io tatoato hoento aty fa hoenona aza kobonina ntsony. Faly manolotra anao amin'ny madame Fiandrianarison. Fidio Fiandrianarison, fidio Fiandrianarison, zanak'Ambohidratrimo le reny sady manjany mavita azy, zanatany fa tsy vahiny le resy abony misy anazy. Fiandrianarison fidio, Fiandrianarison solombavambahoaka anasony vahoaka numéro 5. Fiandrianarison fidio, Fiandrianarison izy an'ny atsika, izy an'ny atsika. 5 5 5 5, one district 105, 5 5 5 5, fidio candidat numéro 5. Ny foko, ny saiko ary ny heriko manontolo dia atokako an'ny mponin'ny distrika n'Ambohidratrimo. Vonona aho ny hiaino sy hitondra ny hetahetan'ny vahoaka mba hampandrosoana ny maro vatana. Kalafi Kalafi. Vehivavy matotsika Lafy, mpanao gazety manatra-kefa enitra sady mahay lalàna ny masoantsika ny tarigetra. Reny mpianakavinika Lafy, matahotra an'Andriamanitra, olo tserasera sokotry ny andriambavilanitra. Fotsy sy volondavenona lokony fanami, misolo vavan'ny distrika n'Ambohidratrimo, solombavambahoaka tsy very mandeha sady mpanazava ory vahoaka asio tehaka anaovany azy eo eo. Tehaka fotsiny alefa, tehaka fotsiny alefa, 5 5 5 5, ny atsika candidat numéro 5. Kalafi Kalafi, Fiandrianarison fidio, Fiandrianarison solombavambahoaka anasony vahoaka numéro 5. Fiandrianarison fidio, Fiandrianarison izy an'ny atsika, izy an'ny atsika. Fiandrianarison fidio, Fiandrianarison solombavambahoaka anasony vahoaka numéro 5. Fiandrianarison fidio, Fiandrianarison izy an'ny atsika, izy an'ny atsika.